Mafana mafana ny toe-draharaha fa ny mahagaga za zegny ny anao mangina tsiniky ah ambesa regny fa ny mahagaga ny mpagnano politiky magnary jery. Magnary jery ny mpagnano politiky nefa ny raha fa nivolagnin'ny président Michael raha vao nandeha ny fitondragna izy ka nipetraka ny gouvernementa hoe ametraka délai 2 mois rô. Nandeha 4 mois le raha. Dikan'izegny mbola tokony nagnano merci président Michael anareo hoe namezany bonus 2 mois de plus nareo tagnatin'ny 2 mois nampanentenegny vahoaka. Donc maro aminareo nagnontany za hoe karakory réactionnao zoko be amy raha mandalo amy fandravagna ny ravany gouvernementa. Za tsy gaga ary za tsy lany fagnahy, fôtony vao nipetraka iny premier ministre igny za edy voalohany olo nivolagna teto hoe misy raha tsy mazava ao, misy raha tsy mazava ao. Za teto agny laivonaka mbola agny tandrignesako fa mahatra anareo hoe déjà volaniko après le korontana nipetraka ny fitondrany président Michael. Ampodiko kely tantara atsika vahoaka ny tolona igny de tsy coup d'état fa tolom-bahoaka. Ry sasany baka mivolagna fa hoe coup d'état, non, atsika kaza mandribiriby vahoaka fa igny de tolom-bahoaka. Salut jiaby anareo Trois Bains, La Réunion, anareo Le Port, Lazary, Glorieuse, jiaby jiaby jiaby, salut, bonjour, merci aminareo ma bonjour. Aza tapahana fa manjary tapaka concentration tsika. Ke atsika koa ny tolona tamy 2025 igny nazava ny ataka ny tologno nataotsika vahoaka, indrindra fa ny jeune technicien. Magnino ro ataoko hoe jeune technicien? Iro mpianatra université na agnisan'ny tolona ary navitagna nandrongana igny Razozo sy ny forongony, aleoko forongony io baka io. Fa zao izy, ry sasany volagna hoe fa antoko politiky matanjaka, ry sasany volagna hoe fa azay ny tolona mampitokiky, mampitokiky ro ny volagna fa hoe ro ny tolona taia ma ro ny tolona 13 mai, taia ro ny tolona nde ro ny sakanany colonel tsy milanja gisy igny tojo tsy vakindreo tojo ireo boko niany reo magnano fa hoe namono voay miravaka. Tsy namono voay reo, tsy nafaty voay fa ny vahoaka ny namono voay, ireo ny ravaka nifiny io. Ne volaniko aminareo, politiky ny Madagasikara raha roefo ary le politicien Madagasikara agnatin'ny raha roe io, miteraka raha roe io, mibaby raha roe io, tiandreo tsy tiandreo zegny ny atao hoe politicien ny Madagasikara. De nino mahay lela be saosy anao koa mahay lela hozy izy Toliara mahay zay anao namiagna be saosy ah anao politicien. Fôtony ino lery zalahy tompony be saosy mandafo, magnondrana, magnodikodiny ny harem-pirenena sy mandafo ny harem-pirenena ny tompom-bola, fa rety ry zalahy mahay lela reto mivolagna reo fa politicien reto avoa efa pesosy de igny mitety Madagasikara fa za politicien ah, za mitia tanindrazana ah, or reo écran télévision ambadikindreo zovy. Le tompony pesosy. Dikan'izegny, atsika nandeha ia, nandeha ia, nandeha ia, matetiky nambarako teto hoe, kô mbola rô goaiky antitry ndraiky mena vava mena gigo reo fo ny mpagnano politiky antaherantsika Madagasikara, atsika io fo mi-tourne en rond, ahodin-dreo toupie karaha tornade. Miodina igny rrrr manonga agny e, elaela koa mipody koa miodina koa rrrr agny e, ela que ça, tsisy hafan'zegny, ary zegny volaniko aminareo, mazava ho azy anie volagna président Michael, mes respects mon colonel, Madagasikara tsisy olo marigny. Ary ao tsisy politicien ni politicienne, que de politichiens et politichiennes zegny ny misy à Madagascar, tsy agnatiny président Michael. Azavaiko ino tsy mampagnatiny izy baka eo. Fa reto mivolagna oh politicien, antoko tsy haiko tim e, tsy haiko firaisankina e, oh pro-siteny e. Oh HVM ô! Oh Mapar e! Irmar, rô jiaby dandara. Rô jiaby dandara! Fa atsika vahoaka anie defo amin'io e. Atsika vahoaka koa defo amin'io e. Io tsisy olo mampatanjaka rô mena gigony taranaka an'ireto. Goaik'antitry ny politika reto koa tsy atsika vahoaka. Atsika vahoaka anie mampatanjaka reo e. Fa atsika vahoaka koa misy jery, mitambatra, miaro fanagnana atsika, mitsangana atsika miaro sisintany-tsika. Reo mandeha, contraire ara reo hilefa. Karaha ry sasany milefa, bôkô za mikorana izy. Zahavanareo, à chaque fois misy tolom-bahoaka, Ireo mpagnano politique ireo voalohany milefa. Magnino ireo milefa? Aza milefa baka nareo koa tia tanindrazana. Aza milefa baka nareo koa vahoaka mitaky. Non, ireo milefa. Asesindreo amizay ny tafiky sy ny maramila sy ny zandary mamono atsika vahoaka. Atsika tsy mety misy jery. 66 ans e. Za tsy koragna 47. Bientôt tsika ankalaza 29 mars 47. Za tsy koragna igny. Fa atsika tokony mangala hono, mangala dinika amle tantarany 1947 andeha ankalazaintsika afaka marery io hoe reo olobetsika regny tam 47 regny zegny koa tsy nitambatra, tsy niray hina. Ndraiky tamin'ny 1958 grève-n'ny mpianatra taty andafy tsy nitambatra tsy nirena, anareo nihevitra antsika nahazo indépendant? Antsika tsy nahazo indépendant. Ke io tsy fitambarantsika lakôty io, tsy fisian'ny jerintsika lakôty io, io ne niararaotin'ny mpagnano politika amintsika e. Ndre mpagnano politiky lakôty zegny. Mivolagna miboaha mitsangana eto hoe azao mpagnano politiky baka lakôty mitia tanindrazana, miaro vahoaka lakôty, mitsangana miaraka amy vahoaka lakôty. Tsisy. Fôtony ino? Hum. Le tsiksa, le tsikitsià de pesos est là. Mandroboka sofignin-drô, mason-drô, vavan-drô. Rô bôkô mahay lela hoy izy Toliara mahay zay. Mahay lela aby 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 anareo fa tsisy olo mitia tandraza ka mavandy ha. Ke nareo magnontany za karakory réaction nao zoko be le gouvernement ronga normal izy ronga. Normal logique. Raha fahita rango voalohany hoe tsy nanjary e. Ary za teto fa nivolagna tamizegny. Assemblée ny Boandra io misy pesos mihodigny tao e ho za taminareo teto. Misy mallette mihodigny ao e ho za taminareo teto. Misy enveloppe mandeha ao e ho za taminareo teto. De nareo magnontany réaction nakà? Tokony fandravagna dès le debut atsika fa nanagna ahiahy tamin'ireo jiaby tagnatin'ny membre ny gouvernement 30 igny, 29 ministère, praiminisitra araiky. Fa tokony tany igny ny ravagniny. Fa ino problème? Problème maventy eto anie. Tant que tsy ravaintsika io Assemblée nationale io, atsika kara io. Tant que tsy ravaintsika io HCC io, atsika kara io fo. Ary le pire, CENI. Izy koa rô telo institut telo reo mbola io fo, atsika ataondreo ayams roulendreo en rond. Misy karata zay boka somanay taloha ayams. Yams zay ahaizanareo izy. Eo tsika mihodigny tany maiky io. Karaha olo mamono trembo sa mamono gantriaka. Zegny anie raha misy io. Ro amin'ny assemblée ao 163. Mba eritrereto 163 ro amin'ny assemblée. Firy député baka afovoan-tany? Za koa tsy diso ahitsiako. Tsôta. Député tsôta maharesy anareo 163 moins 6. Vous êtes aminakahy nareo marary. Anareo ny marary parce que voavidy pesosy ndreto député tsôta zegny zanaka mena gigo taranaka ny club 48. Zegny tsy mila fagnazavana, diniky, vision afa mahay raha zegny. Matetiky zay teto taloha ny tolona igny zay efa nivola atsika gôty atsika tsisy depute fa atsika misy deputin. Azovy député niaro atsika zao mandraky ty niany amarin teto e. Azovy député masaky mivola fa miaro commune, miaro tsy haiko district, tsy haiko nino amy tany naviany, mavandy. Pesosy jiaby, kolikoly jiaby. Ke niany ravan'ny gouvernemanta mazava ho azy. Baka taia moa nimboan'ny zalahy premier ministre igny? Baka tamy Ravatomanga. Azovy mamatsy ny assemblée? Ravatomanga. Azovy mpizara enveloppe? Ravatomanga. Nagnanaovako le bleu niany ty andeha volagnako rô tsara beky. Fa zay k'aza baribarenarô. Tantara k'aza adigna havako aby. Zahava tary président Michael tam folo marobe tary izy mbola agnatin'ny blindé igny izy nangala micro nivola. Ino raha nataon'ireto député reto? Miady 13 mai nefa nary miady ny ho avin'i Madagasikara. Après n'ino raha nandalo? Tampotampoky teo tsy haino aby hoe karakory nitsanganan'ny assemblée ke ry folany ry raiano los vepany los pany. Azovy tamintsika vahoaka au courant fa nisy le fananganana assemblée tamin'igny fotoagna igny fa hoe fa ah folany président raiano vepany zegny hoe vepany aty vepany ary mba ambaraza koa. Moa ve nanagna preuve anareo vahoaka karaha za? Moa ve managna preuve anareo amin'ny assemblée nivolagna fa nanangana le assemblée tamin'ny andran'ny vahoaka mbola nitolona? Tsisy. Tampoko zany anao amizay ry vepane ry pane ry papana jiaby olon-jôva Ravatomanga Rajoelina. Tsy isakindreo hifamarigna zegny e! Rô olon Ravatomanga ndraiky sy i Rajoelina fa zay ka za ahodikodiny hijery. Nipetraka ny panne taia ny tanimboany voalohany la Russie. Nimpody izy nandeha taia Maurice. Or Ravatomanga fa nisamboriny ta Maurice. Ino tena Maurice? Excuse hoe fa any olympique nisy diako tamin'ny olympique à Maurice. Wow! Quel olympique? Dia anao ta Maurice. Azafady e. Olon Ravatomanga ndraiky Rajoelina jiaby anareo amy 163 députés fa zay kaza adalegny ravagna ny assemblée, ravagna ny HCC, ravagna ny CENI. Fa nareo pourriture an'olo. Anareo anie ny mandroboka Madagascar e. Azovy nagnamia igny praiministra igny azovy anareo baka tô. Ke eto niany za mitodiky am président Michael, mes respect mon colonel, agnatin'ny constitution tsika igny misy hoe rehefa tsy ekeny vahoaka sy tsy ankasitrahan'ny marobe le praiminisitra amian'ny assemblée nationale, azon'ny président manolotra olon'azy ary magnapetraka olon'azy. Apitraha olonao président. Fa aza mianky am'ireto député 163 reto fa rô io foagna be naogno. Dia rô zegny assemblée ny Benaogno national de Madagascar zegny agnarandreo. Azalahy e! Aheky ry sasany zegny hoe anao olo tamy TGV kajo anao TGV tsy nahazo place, tsy nihina anao, niala anao nagnano tsy haiko raha hafa anao, tsy haiko nagnano raha hafa. Ny any ty anao masaky mivolagna aloha tandrignesantsika feonazy, ampodiko intelo feonazy. Ny any izy masaky mivolagna fa hoe ny mpanohitry ny maro an'isa ao amin'ny assemblée. Azao mampanohitry maro an'isa amin'ny assemblée ao ry Mapara sy ry Dandara sy Irmar. Ireo nitondra teo 16 ans reo fa nagnapotika anareo mpanohitry reo. Anareo ne teo mpanohitry e. Anareo koa ny teo mpanohitra e. Nagnino tsy vitanareo nanohitra ireo fa ny any ny forongony mbola mipody ao, mbola mibeko anareo. Soit disant nareo mivolagna fa hoe ah zay manohagna ndaty fitondragna ty. Reto forongo reto nipody ao. Excuse pour etre valable hoe ah zahay efa tsy mapara tsy ry maro fa zahay manohagna fitondragna ty, nefa nanareo ao amin'ny assemblée ao pesos enveloppe mallette mitorona zay ka za ribiribe le vahoaka ka za atao soma zama. Anareo fa hita fa nibaribary fa anareo 163 ao miravagna. Anareo nagnano fifidianana atao ne tsy nivolagna taminay vahoaka e. Ben oui, ry mapara ry rimara rô jiaby amizay ino agnarany? Dandara. Eto ireo magnary jery, oh oh firaisankina ve? Prositeny ve? Tsy haiko n'ino ve? VV n'ino ma sy ty? Anareo pourriture an'olo. Ataontsika hoe 11 ans, aleo tsy alaintsika le taloha, 5 ans taloha. 11 ans nareo nagnano opposition. Navita nandrongana Ntsay Christian nareo? Mivolagna bôka. Or anareo mivolagna opposition. Ary anao mihitsy ny septième vice président ny assemblée. Ary filohan'ny opposition. Tsy vitanareo nandrongana Ntsay Christian. Satria voapendin'ny pesos ingahy Ravatomanga ndraiky Rajoelina, vavanareo ny sompirinareo, ny ananareo, vepaninareo, paninareo, tsy haiko ninonareo, ny forongony commande anareo zalahy. Dikan'izegny nareo tsy mahafoaka fa mialà. Tsy mila porofo, porofo izy fa zay baka. Anareo tompony fo fa nagnaporofo anareo tsy mahavita asanareo hiaro zay vahoaka. Mavandy, mialà. Mialà fa tsy vitanareo asanareo ary io fa ela za zoky be teto ny vola atsika Lakota, atsika tsisy député, que on a que deux députés. On a que des députés. Zany mitarika. De excuse aminao ve zegny hoe fa ha ny mpanohitra anie nipetraka ny ao am parlement e, anareo gogo, anareo gogo baka vahoaka ny tolona nandatsa-drà vahoaka anareo, azovy taminareo nisy naty anareo mivolagna antokony tolona io, mba mbaraza eto hoe antokonareo azovy nisy naty, ny tanora ny tolona nisy naty, est ce que anareo amin'ny assemblée tao ny mpagnano lalàgna mba nandiniky hoe regny tanora regny anie ho teknisiana rapitso naty tsy amy lera zandry regny, ny dininareo zegny, ny fakafakenareo zegny? Non, le pesos tsy hiditra am paosinareo anangananareo tragno dary climatisé, indroananareo tomobily V8, V10, V12, tagny ny mameky anareo fa tsy le vahoaka. Za va raha nandalo 7 février 2009 zegny volaniko hoe nareo gogo parce que nareo tsy jery 2009 niny raha nandalo t'Ambohitsiroatra fatin'olon kararaka ary atsika jiaby nefa baka amy côté ny Rajoelina naviantifitry t'Ambohitsiroatra ino raha nisy natsangan'i Rajoelina sy ny forongony tsangambaton'ny 7 février 2009 anareo zio anontaniako anareo mivola fa nareo nitolona mba nisy tsangambato natsangananareo aminay Diego ry nefa taminay Diego tary maro tanora indrindra maty nitolona, mba nisy tsangambato nalatsaka natsangananareo ta Diego Antananarivo nefa ta Tananarivo agnisan'ny maro tanora nitolona tsisy fotony ino nareo zinzin, vous êtes pourriture. Ndre mba nankalaza andro araiky deuil de ce deuil national ho an'iregny tanora namono ny haignindreo regny, tsara nataonareo ary tsara nataony jerinareo amin'ny assemblée nationale, pognosa anareo fa tsisy raha alagnanareo zalahy. Ary zegny aviako mikaiky anareo, anareo be nahaogno, be fafoagna. Normal le jeune ihany mitaky, malahelo reo mbola tsy maiky be andreo namandreo naty, or raha tadiaviny nahafatesagna namandreo tsisy mba raiky nipetraka tagnatin'le gouvernement 30 nandesiny praiministra sy ny ministra 29, tsisy fitiavantegnany betsaka tô. Aleo ny tandrignesantsika volagna le zalahy ty, zalahy ty boka ty tegna may vava, heureusement izy boka Toliara hainy dikany hoe may vava zegny. Zany nitarika teto ny zahay avao ny raha jerenao anie firafitry ny inona moa ty firafitry ny birao maharitra dia mazava ho azy fa ny mpanohatra no mameno ny firafitry ny gouvernement ka ty tiako tenenina ao anatin'ny Mpanohitra mameno ny firafitry ny gouvernement. An'ireo groupe zay no zava-misy ato amin'ny fa tsy hitako hoe inona no ilaina amin'izany. Tsika aloha dia asan'ny tena mila atao ny routine. Sa mila atao ny firaisankina. Asan'ny tena zany misy. Zany aloha tsy asan'ny tena zany. Ary ny voalohany dia nanohatra hatramin'ny farany. Ny profiter dia nanohatra hatramin'ny farany. Ny firaisankina dia nanohatra hatramin'ny farany. Dia iza no mitantana an'ity? Izahay ireo no mitantana an'ity. Tsy azo ataonareo fomba mihitsy izany. Izany no nitarika teto ny zahay avy ao amin'ny raha jerenao anie firafitry ny inona moa ity firafitry ny birao maharitra dia mazava ho azy fa ny mpanohatra no mameno ny firafitry ny gouvernement ka ty tiako tenenina ao anatin'ny zay ary ny mpanohatra koa no mitantana an'ireo groupe parlementaire ireo, zay no zava-misy ato amin'ny firenena fa tsy hitako hoe inona no ilaina an'izany. Tsika ve dia asahy tena mila atao ny routine sa mila atao ny ireo firaisankina? Asahy tena an'izany ve isika? Zany. Zany efa tsy asahy teny an'izany isika. Ary olona avao dia nanoratra hatramin'ny farany. Ny procédure dia nanoratra hatramin'ny farany. Ny firaisankina dia nanoratra hatramin'ny farany. Dia iza no mitantana ny teny? Izahay ireo no mitantana ny teny. Tsy azo ataonareo fisainana mihitsy izao. Toy izany, ny nitarika teto dia izahay avy ao amin'ny, raha jerenao anie firafitry ny, inona moa ity, firafitry ny birao maharitra dia mazava ho azy fa ny mpanohatra no mameno ny firafitry ny gouvernement. Izay tiako tenenina ao anatin'izay zavatra izay ary ny mpanohitra koa no mitantana an'ireo groupe ireo. Izay no zava-misy ato amin'ny firenena fa tsy hitako hoe inona ny olana amin'izany. Tsika aloha dia asahy tena mila ataonareo ty sa mila ataonareo firaisankina. Asahy tena an'izany mihitsy isika. Izany dia efa tsy asahy tena an'izany isika. Ary olona ireo dia nanohatra hatramin'ny farany. Ny procédure dia nanohatra hatramin'ny farany. Ny firaisankina dia nanohatra hatramin'ny farany. Dia iza no mitantana ny tena? Izahay ireo no mitantana ny tena. Tsy azo ataonareo fisainana mihitsy izao. Mampitsikiky za anao babalahy. Za personnellement magnontany anao matetika anie tsy valianao e. Politique n'ino moa ny anaranao zandriko Siteny? Atsika mikoragna politique eto, za tsy mikoragna hoe vie privée nao igny no tompony. Fa za magnontany zandriko Siteny e, politique n'ino moa ny anaranao? Tamy TGV ne anao? Apetrako fagnontaniana, nagnino anao niala amy TGV? Mba valio koa za zandriko Siteny. Anao tamy TGV, nagnino anao niala tamy TGV? An? Tagny anao mibalabala. Navy anao nidriky firaisankina. Zandriko Siteny, faharoe. Fa nagnino anareo firaisankina, niray hoe firaisankina, hoe tsisy mahazo milatsaka. Fa nagnino anao nilatsaka? Anao anie koa tsy nilatsaka tamin'iny fifidianana iny, tsy nandeha anie fifidianana ary tsy hisy andro nipodianan'i Rajoelina teo, fa anao nivadika tamin'ny firaisankina e! Sady tsy nanao sonia ianao nilatsaka tary ambadika satria le pesos teo. Azafady zandriko Siteny, tsy ianao nialako fa le toe-tsainy politikinao tsy mamango amizao be. Ataonareo velon-tegna, ataonareo soma le politikin'i Madagasikara, hagnapotehanareo Madagasikara, zegny anie raha misy e. Niala tagny anao boka teo, mibalabala anao taia, niraisinao ny PSD. Azafady, dadilahinay, babanay, ray aman-drenin'i Madagasikara olona nanangana zany PSD zany. Fa n'inona nandeha nangalanao PSD? Satria efa naloto tany amin'ny tgv ianao, naloto tary amin'ny firaisankina ianao. De ny zavatra madio indray ndeha lotovinao. Nao Siteny, nao Nahoda, mba ka manao an'io lie. Laha tianao pro Siteny, petraho soa pro Siteny. Ka mijabaka ary mijabaka aty. Zay ne volaniko taminao zandriko Siteny. Anao vy lava tsy aroe. Sady eo lava tango sady kabaka anao, no vary anao, no rogay anao, no pilipily. Sady tsy ary, tsy aty, tsy afara, tsy aloha. Tsy politika agnaran'izay aminakahy Siteny. Ary tsy fitiavagna tanindrazagna karaha zegny. Hitanao za volaniko aminao, za, zokibe, za mbola zanak'i mfm ary mbola mfm, mipetraka mfm za ziska za rebaka. Fierté naka, fôtony taony nianarako politiky, taony tezaigna za tamy politiky ary nampidriky politika amy lionaka ny mfm mft ndraiky izy navy mfm. Mbola tsy mivadiky palitao ary tsy voavadiky nareo. Fa za raha koa manjary, za manao fa raha koa tsy manjary za contre fa anareo mianakavy ao amy député amina assemblée isaka 5 ans nareo mivadiky palito zay politicien normal. Tsy tanteraka anareo le décentralisation parce que nareo voapendin'ny pesance amin'ny assemblée. Zandriko ô, Siteny. Na baribarinao vahoaka ny titezanao zao Madagasikara zao ny hoe avatoro. Ino raha novolagninao tamin'ny avatoro? Décentralisation. Androany anao président ny assemblée, mba ambarao anakah hoe Siteny, mba oviana, taiza, tao amin'ny assemblée anao mba sahy nandatsaka volagna hoe décentralisation? Na hoe budget provincial na provinciaux? Iza ny mpanao lalàna ary iza ny mpandravana lalàna? Anareo amin'ny assemblée. Maninona tsy ravainareo io décret natao Ramanantsoa zay vato manakana tsy ampitragna ny décentralisation Madagascar, tsy ampitragna le état fédéral Madagascar 073/014, 073/015 ravagna baka fa nareo navy ao pi ndray resaka décentralisation tsy sakinareo koragnesina zandriko Siteny e, nefa ny anao mahay lela nitety Madagasikara avatoro décentralisation, décentralisation nagnaraka anao vahoaka parce que leo le centralisme. Navy eo anao pi ndraiky niany tsy nisakinao ny volagny fôtony nino puissance magnampindy anao ary tsy sakinao hiala amle place zegny anie raha misy eo e, anka normaly logique ny forongony mahazo vagno parce que nareo gogo ve paninareo paninareo mbola tsy voatohitrinareo forongony azo managna nagneky fipodianany forongony anareo koa contre tsy mila forongony karaha ataony vahoaka ziska ny ana marentetiny tsy mila forongony ro io tsy navy teo ro io tsy navy teo. Ino amizay raha misy nyraisin'ny président Michael? Merci, monsieur le président. Zay aviako nagnano oabolagna telo tagny tamy oranaka hoe volamena gny anao, monsieur le colonel, ndre tsy tiandreo anao aminay vahoaka anao mamirapiratra. Mbola nampiako oabolagna raiky koa lambolay nitety nino izy nitety matrangy anao, monsieur le colonel, alandreo anao fa tiandragnahary zay vahoaka manoagna anao mandrakizay fa zay fa tsy manoagna reto olo mpavandy reto. Mialà nareo fa nareo fa tsy mafoaka, mialà, ravagna ny assemblée fa zay tsy mila raha amity vahoaka nareo ampitrano décentralisation. Premier ministre ny nitadiaviko image iny feo io fa tsy hitako. Premier ministre ny izy nandeha tatamatavy talohan'ny cyclone izy za koa tsy diso izy nivolagna hoe efa en cours ary efa agny ny dossier ny décentralisation. Aia izy io rongagna premier ministre igny? Aiza le taratasy? Aiza le dossier en cours magnapetraka le décentralisation? Ambara zay volagna aminay vavanany zegny. Deuxième izy nandeha Tamatave amizay nino parti contre naboakany nabaribariny le tsy fitiavany le décentralisation. Ke zegny anareo mivola aminakahy fa anareo député mbahoaka, anareo député ny Lakoty, non, vous êtes des abrutis. Ravagna assemblée, ravagna HCC, ravagna CENI, point barre, Point barre e, fa nareo tsy mafoaka nga forongony mandravagna anareo. Valiako volagna anao za masaky mivola: mialà nareo timo, mialà nareo firaisakina, mialà nareo prositeny, mialà ny HVM sy ny forongo anareo zao forongony deux parce que tsisy raha pare. Azafady zandriko Siteny e, tsy zegny nagnanaovanao ny avatory zandry. Ary za teto fa nivola miambigny anie za Siteny. Anao mihitsy ndreo niteny sy teny hoe mbola ho ambarako anareo andro raiky agny ia namatsy vola anakay nagnanaovako raha igny. Magnino ndraiky ny anty tsy sakinao ambara? Nagnino ndraiky ny anty tsy sakinao tognony? Azovy namatsy vola anao. Vavanao anie zegny. Zegny ne volaniko aminao sy teny ia mahay lela. Anao boka Toliara hainao soa dikan'izay mahay lela zay. Nanikio ia mangina ka miteny tse ka miteny sasy fa mandreraka. Firy taogno zay ndraiky Rajoely rongagna. Hoe mba ambarako anareo eto ia namatsy vola anakay. Magnino tsy ambaranao ny any? Anao koa olo madio mangarahara amin'ny vahoaka, ambarà zay. Fa matoa tsy sakinao ambara, oh raha hitsikitsiky tsy mitsinjaka bory. Za mikoragna aminareo vahoaka zao, ambarako anareo. Talohan'ireo nandravagna le gouvernement, afa nisy enveloppe nitorony tao amin'ny assemblée, afa nisy mallette nitorony tamin'ny assemblée, fa reo tsy asakindry volagna zegny, fôtony ino? Mihina voky. Ny député ne le avy amy volagnatsika gasy hoe mima tsy mima, reo député reo koa zegny e. Rô i mba mbaranareo za koa ny zalah, mba ino asan'ny député ny Madagascar e? Ka niantefa tam vahoaka, rô mima tsy mima, rô zao nagnano ino? Fivoriagna tsy ara-potoagna, pesos edy milatsaka e, atsika vahoaka magnefa rô. Misy raha miova? Tsisy. Reo mima tsy mima des abrutis. HCC ndraiky ceni. Vraiment anareo magnano zay vahoaka tsisy jery an. Rasoa. Anareo magnano zay vahoaka tsisy jery hum. Za teto nivolagna ary mbola masaky ampodiko volagna anakahy teto. Ko mbola HCC ndraiky ceni io fo andeha agnanaovantsika fifidianagna marefaka mare. Borisako lohako andry Ramadan ty zany volana zegny eo tsika tsinjany Rajoelina an-tampon-doha impodianany amin'ny tany sy ny firenena. Fôtony ino? Olonazy anie reo e. Manafina azy reo, mena gigonany reo. Akory ma ataonareo hiova ny fifidianana? Jusqu'à niany anareo tsary naregny CENI mba nitsangana nagnano asandreo hoe vraiment amboariny le liste électorale ndraiky regninareo ry nivolagna zegny tsy ataondreo parce que tsikitsa le pesos. HCC même chose. Any ka miasa araiky président. Heureusement atsika vahoaka maharaka magnaraka izy mitia izy fa koa reto assemblée reto mavandy anareo tsy miaraka amy président zegny ary anareo tsy manôgna fagnavaozagna zegny fa ny hagnapotiky fagnavaozagna tadiavinareo. Anareo koa manôgna fagnavaozagna ravagna HCC ravagna ceni anareo ne mpagnano lalagna azonareo atao ne zegny mahintsy ravagninareo HCC ndraiky ceni. Amboara liste électorale. Ravagna am président fokontany. Nagnino tsy ravagninareo président fokontany? Boaka tagny anie niboahan'ny alabato e. Halatra jiaby miboaka eraka am Madagascar baka am fokontany. Président fokontany. Zegny aby tsy vitanareo. 163 députés nareo zalahy mpagnano lalàgna tsisy araiky masaky mivolagna zegny normal anareo hitsinjany le zalahy ry atapindohanareo ay azovy mila vonjy filopera mampitsinjaka anareo jiaby ho fody vava. Vous êtes n'importe quoi. Vous êtes n'importe quoi. Tsy vitanareo zalahy mandravagna raha karaha zegny. Normal Nimpody nanjakanjaka na ao amin'ny assemblée na tao amle gouvernement ny mapara sy ipara sy ry dandara parce que nareo dingery. Za fa baka raha nisy tamin'igny ino gouvernement le zalahy igny olo chef service nanjary directeur, chef service lôso directeur, olo directeur lôso chef de région, olo chef de région lôso tsy haiko ny ino, mais non franchement gouvernement bordelique agnaran'igny, zava bako fa ko omaly be igny zany koragna teto ministère ny environnement. Na namory les quatre îles atsika fahadimy resaka ady atao am Mangoravy non minisitry ny environnement nagname autorisation ingahy Angelo Salamandriama alefa 80 mètres azonao alaigna kapa mangrove ça vous trouvez ça normal? Les députés député aminay Ambario be tsy masaky mivolagna maire anay boka fa hainay izy tsy un malade ndray psychologue any Amerika agny alefanao hita maire anay tsisy ko tsisy solution igny fa député nay tsy masaky mivolagna hoe non tsy ekenay io mangrove tapahagna io mangigny jiaby rô. Préfet nay agnisan'ny vaovao fa nampitandremako teto anao préfet Jean Jacques Pierrot. Tsisy nasaky mivolagna rô le fanapagna mangrove. Tapaha volaniko, tapaha. Anareo koa fa tsy hiaro, zehe hiaro. Mikitia mangrove eo anao Angelo Salamandriama hitanao izy. Mikitia mangrove araiky eo anao. Anignena anao fo Salamandriama trosa io. Trosa tam ragnonao io. Cousine Mialy baka vadin'i Serge i Angelo Salamandriama. Trosa baka tam Rajoelina anie nazahoagna io Salamandriama io e. Mbarany tsy haiko. Raha karaha zegny. Nivolagna za teto. Fitsaragna. Mbola manjaka ary mbola mitohy corruption amin'ny tribunal-n'i Ambaribe. Nitaky tamin'i Fanirisoa za, adosoa aminay ao reo olo amin'ny tribunal reo fa reo mamonjy eo. Non! Ny nadoso nampodiny, nadoso nampodiny. Zegny anareo mivolagna hoe miaro, miaty vahoaka. Hamono vahoaka. Pire, lombolombon'ny raha nataon'i Rajoelina sy ny forongony io ataonareo io parce que anareo jiaby zao mitambatra araiky. Io k'aza ahodikodinareo azy e, ino porofo volagna, tsinjaka ataonareo io nefa porofo. Tsy mila porofo taratasy na ino zegny, tsinjaka ataonareo fa porofo. Olo magnano premier ministre zegny voalohany antsenika izy managna relation nationale internationale. Izy technicien. Pardon. Fa tsy olo pôpôko baka ary fa disaka fa périmé baka agny andeha ataonareo agnapetraka premier ministre anareo zao. Mbô regninao ah camaradin'i folany kony izy igny e, camaradin'i Rayane kony izy igny e, olon'ny tim kony izy igny e, olo, mais non! Arrêtez, stop! Zahay mila olo tsy ny olon'ny antoko ary olo technicien. Maro ny mahay raha ary maro ny manam-pahaizana. Fa tsy olo bobo majinareo andeha antsoritinareo lamboridy izy premier ministre, izy boko andeha agnapetraka n'importe qui agnatin'ny gouvernement. Olo fa diska fa permis jiaby regny andeha atao membre ny gouvernement, avy bako amizay chef service mandeha directeur, chef service mandeha dircab, directeur mandeha dircab, mandeha CT, mandeha tsy haiko LCT, tsy haiko nino. Izy ty ma sambony miri frère ka LCT. Soa ihany mba nisy ray aman-dreny araiky mba niragna tamin'ny hevitrinakahy jiaby rango zay. Aleo ne tandrignesantsika papa ty. Soa ihany volaniko ty ray aman-dreny ty, karaha cerveau raiky zay, oary zay tsy mpiavana zay, tsy valitaologna raiky zany. Tandregny izy effectivement raha ny volaniko teto jiaby ny volagniny papa ty miaraka amy tandregny atsika. Sa ihany moa zany a, samy nahita an'ilay tany amin'ny réseaux sociaux hoe rava ny gouvernement. Nahagagana fotsiny a, teo aloha teo zany, tamin'ny fitondrana teo aloha, toa ohatrany tsy afaka nandrava ny gouvernement ohatran'izay araka ny lalam-panorenana zany. Dia nefa ny amin'izao zany a, iza ny ny premier ministre vaovao? Ny Assemblée nationale amin'izao ve no hanolotra anarana? Iarahantsika mahafantatra fa amin'ny Assemblée nationale dia majorité ao natao hoe groupement politique Fanavaozana, izay ataoko hoe IRMAR ihany ny ankamaroany ao. Dia zareo ve zany ny hanolotra anarana, dia mbola misy dian-tanan'ilay le filoha teo aloha Rajoelina zany ve ao anatin'le izy a, mampametra-panontaniana ihany? Sa sy tamin'ny premier ministre teo le vao najanona teo ne vao nommé izy tamin'izay, nisy resaka be teto e, ka mety misy risque ohatran'izay ihany ve le izy? Raha nandeha ny tolona dia rupture totale ny fanarahana teto. Rehefa nandeha nefa le gouvernement, maro ny ataontsika hoe firongony ny filazan'ny olona anazy a, sady nahazo promotion directeur à la CSG, ny chef de service aza directeur, mbola ny sasany mody mamorona vondrona politika vitsivitsy dia asiana Fanavaozana any anatiny reny. Hitantsika fa ny tanora voaviana nangataka fialan'ny premier ministre teo a, reny hoe leader tany amin'ny MAPAR anie reny olona reny, dia tampotampoka teo mivadika dia mangataka ny fialan'ny premier ministre teo a. Misy tanana zany ao ambadika ao mbola mampiteny sy mampanao an'io zavatra io, dia mbola ahiana ihany zany. Ny anako zany dia tsotra, mety tsy tianareo ty teneniko ty a, fa raha ny fahitany personnellement, fahitako anazy a, makany amin'ny fiverenana symbolique na chrysanthème na fiantsoako azy a, any Andriamatoa Andry Rajoelina eo amin'ny fitondrana le izy zay zavatra izay. Nefa raha misy dia makany amin'ny fametrahana premier ministre plein pouvoir. Magany. Mampametra-panontaniana eny, satria ny CENI ny iza ny nikarakara an'le fifidianana? Misy fifidianana raha mbola maloto a, fenosika président fokontany tsy sandry resoloana fa mbola mijanona eo daholo a ireo, nefa nikarakara tany amin'ny nosika tany koa ny CENI. Iza ny anadio ny liste? Dia aminay ngamba fahitana anazy mety haharitra elaela ngamba ny PDS ho avy eo a, fa mety aorianany fifidianana filoham-pirenena mihitsy vao mety hisy fifidianana ben'ny tanàna raha izany. Dia nefa manohy ihany koa zay amin'ity resaka androany ity, ny resaka capture de l'État. Ny fahitany anazy aloha dia tsotra, lasa ny mamba dia misosoka ny voay, zay ngamba ny malaza anazy. Ny Mila vaozina dia mila mihaino, mila mihaino zany a, miandry fatratra ny conférence nationale io daholo. Ary raha aminay manokana, tsy hitako mihitsy zay tokony hidiran'ny MAPAR sy ny inona teo aloha ao anatin'ny conférence iny, hidialogue aminazy aninona, hiresaka aminazy zareo ne teto namotika an'ity firenena ity e. Le acteur ny tolona zany no tokony fandinika ny lalan-kizorany Madagasikara aminay aloha. Mila. Voilà, izy akeo izy iny tsy mikoafy. Olo tsy koragna araiky aminakah igny. Raha nikoragniko teto jiaby izy nampodin'ny papa igny. K'izy koa mbola nareo Assemblée nationale fo io. Tsisy raha manjary eto. Ravagna. Za teto ne voalohany vola hoe ravagna ny institut. Jiaby ravagna. Atsika zao tsisy sénat. Heureusement. Heureusement tsika tsisy sénat. Fa ry sénateur regny koa teo, lombolombo raha nahazo anareo amin'ny assemblée. Parce que nareo gogo. 163 députés. Tsy ao tamindreo io ne baka Tananarivo e. Maresy anareo azalahy. Tsy sakinareo mitsangana mitolona, mitondra vahoaka anareo hoe aleo décentraliser raha ty. Non. Oankiny. Foty vava. Nareo koa vola fa hoe misy député Madagasikara. Non. Tsisy député Madagasikara. Tsisy assemblée nationale zay Madagasikara. Assemblée ny pesos ma ny misy eo. Zegny. Fa mandeha fizarana pesos eo e. Parce que mini manafindreo ao fo zao ndeha apetraka andreo premier ministre eo. Monsieur le président Michael. Mes respects mon colonel. Droit anao, zonao ary fahefagna feno aminao agnatin'ny constitution hoe rehefa tsy mety amin'ny vahoaka. Le premier ministre ndeha tolotrondreo io, apitra le premier ministre technicien mahay miray amy vahoaka ary mitandrigny vahoaka, fa tsy le premier ministre sadasada karaha teo igny. Fa efa agnanagnanao zegny ary agnatin'ny constitution zegny, monsieur le président. Aloha zava-ndresaka. Resaka ingahy Patrick tsy ataoko lava loatra, fotony tokiky za mizaha zandry lahy ty amy raha ataony. Zandry lahy Patrick, colonel Patrick. Ataoko Louis de Funès anao nefa Fernandel. Ataoko Fernandel anao nefa nanao Coluche. Ataoko Coluche anao nefa nanao Père Richard. Que de comédie. Que de comédie. Ampodiko. Ataoko Louis de Funès anao nefa nanao Fernandel. Ataoko Fernandel anao nefa nanao Coluche. Ataoko Coluche anao nefa nanao Père Richard. Colonel Patrick e. Un colonel anao ve de regny ny resaka hoentinao? Inona moa tadiavan'ny vahoaka resaka montre? Inona moa itadiavan'ny vahoaka resaka V8 sy ny V10 sy ny V12? Miala tsiny, za tsy mpivolo anao colonel Patrick fa anao comédien, tegna comédien. Nagnino tsy sakinao mivolagna Rajoelina? Nagnino tsy sakinao mivolagna dalàgna jiaby nataony Rajoelina sy ny vadiny sy aman-janany? Aboa dossier. Donc za koa mi-juger anao colonel Patrick, buzz ny tadiavinao, mitady j'aime maro. Fa karaha io ne nataonao teo e. Karaha io nataonao teo. Miala tsiny aminao zandry Patrick colonel e. Anao manontono OMI, OMI, OMI hôpital militaire. Maromaro ny affaire maloto amin'ny hôpital militaire ianao haiko. Ary agnisan'ny agnatin'le maloto maro amin'ny OMI anao. Magnino tsy sakinao volagniny? Magnino tsy sakinao volagniny? Ndre anao mba nisy chance ary anao tokony mi-remercier colonel Michael anao vao doeky baka tagny nilefa tandafy hoy izy anao hoe ny archevêque tsy haiko nino nagnondragna anao nikaly anao jusque anao navy tandafy nipody Madagascar anareo anao mba nisy chance nameno président PRR M place fa anao ny nandrorana antsilagny e sady kwity ny jamba mamony gantriaka. Voilà izy eo amizay, normal. Anao nadoso tao. Mahita OMI maloto anao, mahita fitondragna maloto anao, mahita raiky zao maloto anao, basy ny madionao basy aboabaka. Ny madionao boka boazy amizà. Colonel ne Michael Tiane. Ampodiko aminao ohabolagna nambarako. Colonel Patrick henoy soa ty ohabolagna nambarako anao ty, ni publieko tao. Jôlanay io zalah, ary tohananay, ary io tsy adosinay io. Jôlanay io natao nataonay volamenanao sy fôtaka. Ndre lotovinareo zo zay mamirapiratra izy, zehe fier aminazy, fôtony io henefa hitsinjo zay vahoaka pour de vrai. Ny hamarenay vahoaka fa hitanay na 5 mois na 6 mois hoe hitanay izy magnano, fa anareo ny mandroboka ny raha ataony. Mes respect, mon colonel Michael, volamenanao spotaka anao zandry lahy, azafady haiko anao colonel amy taogno anao zandriko. Ndeo sarandreo potaka anao fa anao mamirapiratra aminay. Lambolany tety matrangy anao zandry lahy colonel Michael. Nde tsy tiandreo anao fa tiane vahoaka. Donc zay mahafivolagna anao colonel Patrick, anao tokony mangigny amizay. Idirako hely amin'ny zandry lahy sady valako izy moka afak'andro. Monsieur afak'andro, miala tsigny amy valy politique tsy mahavagna. Hitako publication nao nivolagna zahay influenceur côte. Tsara hainao afak'andro. Zahay influenceur côte nahatanteraka ary vy nahamasaka azo maty tsy kompoka nahaloky ny fandronganana angara Jojo sy ny forongony, fa koa anareo fo zandriko valako afak'andro tsy nahafaka anareo teo Rajoely. Donc anao aza mivolagna zay influenceur la côte, fa zay ny tolona navitany zandry XYZ nandronga rô igny, fa koa anareo fo le député, le députant itsorongonareo teo ndra izy zao fo izy boka volagniny chefinao igny, chefinao boka i Siteny ny forongony tsy resinareo. Za mandreo fa migadra Maurice, babandreo fa mitandregny bomba isan'andro fa donto sofiny any Dubai, tsy hay aia aby tany misy izy io. Afak'andro e! Anao tokony miremercie peuple. Voalohany olo tokony ataonao merci peuple tamy Facebook nampalaza anao vale afak'andro Christian. Ary vahoaka ny Majunga nampalaza anao. Donc tsy dirako laligny loatra igny zandry fa anareo tsy mafoaky e. Anao zao vepan'ny Majunga. Ino raha miova Majunga mbambarazabaka? Ino mahavepan'ny Majunga anao amy fiaignam-bahoakan'ny Majunga valy afak'andro Christian, ino raha miova? Mitebiteby za mitandregny vahoakan'ny Majunga san'andro. Ah, grave ato zoko be. Tsisy raha niova. Karaha zegny zandry tsy teny. Soit disant izy pan no député ny Majunga, pire que talohan'ny Rajoelina raha ataonareo rela amy faritry misy anareo. Donc tsy karaha igny atao mivolagna zandriko. Amboaranareo le fomba fiteninareo fa tsy hoeky anareo mahay lela de mitady buzz, mitady point amy Facebook. Zay ny volaniko taminareo semaine losy iny, donc zegny gouvernement sy ny député amin'ny agny de député ny Facebook, gouvernement Facebook fandraingivangy amy Facebook eo nareo. Aza magnano karaha zegny avako. Ova fomba famindra de ny mbola tsy tara. De igny zegny le koragna nataoko tamy tapany voalohany atsika boaka eo midriky amy tapany faharoy. Fôtony nareo vahoaka nangataka hoe izy koa tambatra anao raiky jiaby zoko be lava loatra megane tsy ampy ndre reo député fo ziska niany ny sakindreo niady asineny resaka réseau nagnajotso vidiny mega ny sakindreo Airtel, tsy haiko Telma, est ce que nijotso vidiny réseau mega à Madagascar? Non, nin'olo jiaby dans le monde entier réseau zegny fa gogo, wifi zegny fa gogo, non, ny Madagascar tsy vitandreo aby mivolagna izy, normal rô ndizany forongony. Parce que objectif ny forongondreo mila agnapody Rajoelina, ary zegny tsy sakinareo toerigny.